marary, marofy, tsy manana fomba hitsabona tena, reny matetika no nanatona an Jesosy. Dia niteny Jesosy hoe sambatra ianareo, malahelo fa anareo ny fanjakana lanitra. Ataovy aleloha zany. Matetika tsy hoe fanararotana fa matetika ny alahelontsika ny mampatonga antsika anatona an'Andriamanitra. Ary misaory ianao an'Andriamanitra fa tsy miliardera ianao. Sambarana fahavalo dia ny andininy fahavalo. Sambatra ny madio-po fa izy no ahita an'Andriamanitra. Dia rao ny Tompo. Sambatra ny madio-po. Zao tsika hijery olona madio fo. Om Daniel 10. Za moa tenin'Andriamanitra efa nambaran-dralahy teo ihany. Teo amin'ny fitariana. Daniel 10. Andininy fa 12 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy izy tamika, za matahotra ry Daniel fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao halala sy hampahory ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitra ao, dia reko ny teninao ary noho ny teninao dia avy aho. Aleloia. Daniel dia olona madio fo. Aleloia. Aza matahotra ry Daniel fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao. Manomboka izao ampiasao amin'ny zavatra tsara ny fontsika. Ny Daniel nampiasainy ny fony napahoriny tao anatin'ny fivadikana, tao anatin'ny fonana, tao anatin'ny fanetreteny. Mianara mitaiza ny fontsika. Aleloia. Azazarana fahatezerana ny fonao. Azazarana fenona korotan'izao fiainana izao ny fonao. Azazarana fenona tebiteby. Fa mba mianara tahaka nataon'i Daniel. Aleloia. Ampiasao amin'ny zavatra tsara ny fontsika. Aleloia. Amin'ny zavatra mampadio fo atao. Aleloia. Sambatra ny madio-po. Iza ny tianana fo madio eto. Rendraitsika. Za no tena miditra kely ihany misy ny amin'ny zavatra misy ny resaka fiainam-piangonana. Aleo mihitsy tsika tsy mifandoto fo. Mieza zavatra tsara foana ho zaraina. Aleloia. Indrindra ho an'ilay manao Facebook. Mifandrangotra, mifandringa, mifakahala, mifampiteny ratsy ao anatin'ireny. Tsy zavatra mampadio fo no atao. Raha tiantsika ny ahita an'Andriamanitra, zavatra mampadio fo ampiasaina ny fonao. Aleloia ve? Zavatra mampadio fo tadiavina. Ny fontsika dia mila tandremana. Aleloia. Avy ao mantsy no ivoahan'ny zavatra rehetrarehetra. Ary mety ampidirana zavatra maro samihafa ihany koa. Inona ny zavatra tena mameno ny fonao? Araka ny tenin'Andriamanitra avy ao am-po no ivahan'ny fahakalana, von'olona, fanaratsiana, fahakalana, ny aben'ny fon'ny olona, no itenenan'ny ratsy fanahy zavatra ratsy. Fa ny aben'ny fon'ny olona koa no itenenan'ny tsara fanahy firaiketam-po. Tsara. Diovy ny fonao. Aleloia. Diovy amin'ny rahalahy sy anabavy. Diovy amin'ny mpiara-mianatra. Diovy amin'ny mpiara-monina. Diovy amin'ny mpiara-miasa. Diovy amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Diovy amintsika tsiraray avy. Aleloia. Ary indrindra diovy ao anatrehan'Andriamanitra ny fonao. Aleloia. Aleloia ve? Misy za tena mahita mihitsy ny fahatsapana hitako. Misy zanak'Andriamanitra manome tsiny an'Andriamanitra. Ohatrany hoe tsy madio anatrehan'Andriamanitra mihitsy ny fony. Andriamanitra mihitsy no akalainy. Ny amin'ny zavatra iainana. Manina raha takizao ny fiainako. Andriamanitra miangatra. Ataon'Andriamanitra takizao ny adiko. Diovy anatrehan'Andriamanitra ny fonao. Aleloia. Fa raha tiantsika nahita ny fanatrehan'Andriamanitra tahaka ny Daniel, vao nanomboka nivavaka izy.
Aza matahotra ry Daniela fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao. Alala sy ampahory ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitra ao, dia fareko ny teninao. Ataovy aleloha izany. Ny fotsika mihitsy ny fomba voalohany indrindra ahitantsika an'Andriamanitra. Indraindray tsika tena tsy mahazo valim-bavaka, tsy mahita vahaolana, mivavaka ihany fa ohatrany tsy mahita fifaliana. Dia ny eo ny fonao. Aleloha ve? Amen. Dia ny eo ny fonao. Amin'ny vadinao manana fahadiovam-po. Aleloia. Amin'ny rafozan-dahinao manana fahadiovam-po. Amin'ny rafozam-bavinao, amin'ny vinati-vavinao, amin'ny vinati-lahinao, amin'ny zandronao vavy, amin'ny zandronao lahy, amin'ny zokonao vavy, amin'ny zokonao lahy, amin'ny mpiray tam-po aminao, amin'ny ray aman-drenao, amin'ny mpiara-mianatra aminao. Aoka ianao adio fo mandrakariva. Aleloia. Fa izany lalana hitantsika an'Andriamanitra. Izany tonga hitady an'Andriamanitra eto. Mila fo madio Andriamanitra. Sambatra ny madiom-po. Aza mitahiry alahelo. Aza ve? Raha misy zavatra tokony ho arovantsika indrindra amin'ny fiainam-panahintsika dia ny fotsika. Aleloha ve? Za tena miezaka mihitsy aho. Misy fotoana tena mitebiteby, tsy fantatra ny mitebiteby io zany. Ina calcium, vitamine tsy ampy dia ohatrany hoe lasa stress ianao dia tonga mitebiteby. Ny any tena vavaka ataoko amin'ny tompo mihitsy aho rehefa misy tebiteby, matahotra ohatra misy zavatra mampatahotra zany, dia mivavaka amin'ny tompo aho. Dioviny fo. Meo fifaliana, meo fahasambarana, meo fitoniana, meo fiadanana. Aleloia. Zany zavatra lazaiko aminao zany tsy voavidy vola aman-kareny zany fa azonao omen'Andriamanitra maimaimpona. Aleloha ve? Indraindray misy palpitation a. Dia mieritreritra ianao, fanafody. Aiza anie misy fanafody manala ny dobotobokako zany. Aiza ny mba hanasitrana an'izany? Fa tsaroa fa Andriamanitra manasitrana ny fosiny vovo. Aleloha ve? Andriamanitra manala ny tebiteby sy ny fanahin'ny fonao. Raha misy zavatra hain'Andriamanitra indrindra dia ny manadio ny fonao. Aleloia. Ny rany Jesosy Kristy zanany, ny manadio antsika rehetra ho afaka amin'ny fahamarinana rehetra. Zaona voalohany to voalohany andiny fafito. Azon'Andriamanitra atao amin'ny alalan'ny rany Jesosy ny manadio ny fonao. Iza ny tianana fomba madio eto? Angatao ny rany Jesosy fa omeny anao zany. Aleloha ve? Sambarana fafito. Amin'ny andiny fasivy. Sambatra ny mpampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Aleloia. Aleloia. Sambatra ny mpampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Efesiana toko faharoa. Efesiana toko faharoa andiny fahaefatra ambin'ny folo. Jesosy misaotra anao izay Andriamanitra mahery sy mahagaga ianao, tsy takatry ny saina ny fahalebiazanao. Ampianarinao zavatra maro izay Jesosy, tsy takatry ny saina Jesosy, ny fitondranao, endre ny fahalebiazanao, ny fahatsaran'ny voninahitra ao Jesosy, manaiky azy Jesosy eo. Samia-bavaka. Vavao amin'ny fanahinao, vavao amin'ny fonao. Raha mahatsapa ianao fa tsy manam-piadanana, raha mahatsapa ianao fa olona mitebiteby, mitobotoboka ny fonao, tsy manana fahasambarana ao anatin'ny fonao ianao. Ho any amin'ireto zanak'Andriamanitra tonga etona ireto. Jesosy eo amboaro ny fiangonanay. Avao zo tonga fanahy maro. Isory ao anatinay Jesosy eo ny fanahin'ny fahakalana. Meo anay Jesosy eo ny fanahin'ny fahadiovam-po, ny fanahin'ny fihavanana, ny fanahin'ny fandeferana, ny fanahin'ny fahalemem-panahy. Samia-bavaka, samia-bavaka, samia-bavaka.
Samia mivavaka ho an'ny fonao. Samia mivavaka. Latsapanao fa tsy manana fiadanana ianao. Tsapanao fa tsy mitoetra ny fahasambaranao anatinao. Angatao Jesosy. Amira fo aminao. Jesosy io. Jerevo ny fiangonana eto. Mangetaetanao Jesosy zay. Mangetaeta ny fahamarinanao zay Jesosy. Tsy fantatray kory azy zay tokony ataonay. Tsapanay tokoa Jesosy. Ianao n'Andriamanitra. Samia mivavaka. Samia mivavaka. Samia mivavaka. Azavarina Samia mivavaka. Mangatamba hanana toetra n'Andriamanitra ianao. Ataontsika nire to an'i Jesosy to azy re. No iriny foko. Manomboka aty ka ohatra ary. To azy no iriko. Tompo ovay zay Jesosy. Anana toetra anao Jesosy. Anana toetra n'Andriamanitra. Anana toetra anao zay Andriamanitra. Jesosy io. Jesosy io misaotra Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Andriamanitra. Jesosy io misaotra Tompo. Za Jesosy resy lahatra anao. Jesosy io ariarianay sy fiadananay nao Jesosy. Jesosy io. Samia mivavaka. Jesosy io Angio zay Jesosy. Amboary amin'ny fahamarinanao zay. Kasio amin'ilay osotao zay Jesosy. Jesosy io. Ianao ny fiainana sy fiadanam-poana. Tsy omeny hafitra ny omenao Jesosy. Jesosy